Miarahaba anao hatrany manaraka ny météo amin'izao fiatombohan'ny herinandro izao. Ny mahazatra antsika isaky ny alatsinainy dia misy hatrany aloha ny fironana mety ho toetr'androntsika anatin'ny herinandro ity izany. Araka ny efa niresahana hatramin'ny herinandro lasa teo moa izany dia misy an'ilay tangoron-drahona ato atsinanana ato any amin'ny 380 avaratra atsinanan'i Antalaha no misy ny foibeny tamin'ny 9 ora maraina teo. Tombanana izy io izany mikisaka mankany atsimo atsinanana ary manambana ny aty amin'ny nosy à La Réunion aty indrindra any manomboka any amin'ny alakamisy any ho any izany. Anatin'izay mitohy hatrany aloha izany ny alizay na ny tsioka avy any atsimo atsinanana aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo. Mbola mipetraka izany ny volon'andro somary miendrika ririnina ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy anatin'ny 3 andro, fa rehefa miha-manalavitra ny morontsiraka kosa ity dia manomboka miha-miverina tsikelikely indray ny maripana sy miverina maina ny andro amin'ny ankapobeny izany. Ny amorontsiraka atsinanana ihany koa anatin'ny 2 andro dia hisy hatrany aloha izany ny alin-drano avy aty atsimo atsinanana, ao anatin'izay mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 4 metatra ny ranomasina raha ny aty amin'ny morontsiraky ny aty Vatovavy Fitovinany sy atsimo atsinanana ary koa ny aty amin'ny tendrony atsimo izany mety miaina an'izay alin-drano ambony avo indrindra izay izany. Ny toetr'androntsika kosa raha ny 3 andro dia mbola ny ala izay izany no manjaka fa mihalefy tsikelikely izay manomboka ny alakamisy araka ny efa natsidiko teo am-piandohana izany. Ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina, hisy ny sisan'orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny faritry ny Sofia sy aty amin'ny faritry Diana aty izany. Hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Melaky, ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo ihany koa dia mbola hitoetra hatrany ny orana ho an'ny rahampitso. Mandrahona izay mety ho arahan'ny herika hatrany ny aty amin'ny faritra ny afovoan-tany aty. Maina moa izany ny any atsimo andrefana amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro dia hitohy hatrany koa ny rotsak'orana izay mendrika tandrifindrahona rakotroka izay aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy, ny aty amin'ny ilany atsinanana mitohy hatrany ny orana izay somary ho betsabetsaka any amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany sy any amin'ny faritra atsinanana any izany. Ny aty amin'ny atitan'i Madagasikara kosa indray dia somary anjombona hatrany ny andro izay mety ho arahina herika izay aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania, fa ny eto Analamanga sy Vakinankaratra dia hisy orana malefaka izany amin'ny ankapobeny. Aty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana ihany koa hisy orana tandrivindrahona izay mahalana indrindra ho ana faritra vitsivitsy ny tena miainana azy io izany ho an'ny rahampitso. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso tsy dia mbola hisy fiovana firy aloha izany raha ny maripana indrindra ny ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana mbola saika eo amin'ny 27, 26 degré eo no bahatoerana izany amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Aty ampovoantany kosa indray dia mbola eo amin'ny 25 eo izany ny ambony indrindra. Ny mafana ho an'ny andro rahampitso dia aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana any Toliara tafiakatra any amin'ny 38 degré celsius ny maripana. Ho an'ny andron'ny alarobia hitohy hatrany ny rotsak'orana saiky ny takariva moa izany tena iainan'izay raha ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana, ny ilany atsinanana dia mbola misy hatrany koa ny orana izay hoentin'ilay alizay moa izany tena mitondra izay manerika sady mety ho arahana orana manify ihany koa ny aty amin'ny atitan'ny Madagasikara. Ny any atsimo andrefana hatrany no maina amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny alarobia izay mbola tsy dia misy fiovana firy aloha izany na dia efa somary ahitana fiakarana kely ihany ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny ampovoan-tany, fa tsy dia mbola tafiakatra ambony be moa izany araka ny mahazatra antsika ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra. Ny aty amin'ny ilany avaratra atsimo andrefana hatrany izany no mafana indrindra ho an'ny andron'ny alarobia izay. Ny alakamisy ny hamaranantsika azy, manomboka miha maina tsikelikely aloha izany ny andro, indrindra ho an'ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanana aty izany, fa saika ny aty amin'ny faritra atsinanana no mbola miaina rotsak'orana ary ny orana tandrivindrahona mety ho iray kotroka mitohy hatrany raha ny aty amin'ny ilany avaratra andrefan'ny nosy, miitatra kely hatraty amin'ny faritra Menabe izay baliaka tanteraka moa ny masoandro izany aty amin'ny tapany atsimo ny nosy aty izany. Ny atitan'i Madagasikara raha ho an'ny andron'ny alakamisy izay mbola mandrahona izany ny maraina no tena ahitana an'ity andian-drahona ity, fa Mihamisava tsikelikely izay rehefa miatoandro ny andro izany ao anatin'izay. Ny maripanantsika dia efa manomboka mihamiakatra tsikelikely ny maripana raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy efa tafiakatra hatrany amin'ny 30 raha ny any Tamatave any izany sy aty akaikikaiky ny aty manodidina ny Sainte Marie. Ny ato ampovoantany ihany koa dia efa manomboka ahitana fiakarana tsikelikely izany ny faritra sasany manomboka ny alakamisy. Izay ny météo-ntsika tamin'ity voalohany herinandro ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.